antsika iny hira ny rahana tamin'izy dimy rahalahy iny a sy voalohany izay noentin'zareo ihany koa izy ity ho amin'ity anio ity a mino sy mananteny izahay fa izay sy voalohany G5 izay dia anisany nafinatra anareo tsara ihany mampafantatra anareo a fa misy any Larry, Todzo, Badio miaraka amin'ny Mahery ary Nathan no ao anatin'izany ekipany G5 izany. Anao hira anankiray mafinaritra be indray izy ireo anisan'ny nanamarika tamin'ny faran'ny G5 iny ihany koa You Raise Me Up izay no tena lalantsika an'ity fa nataony zareo amin'ny fomban'izy dimy rahalahy izay hira izay ary nataony nafinaritra be ihany koa dia nataony amin'ny teny malagasy mazava ho azy satria malagasy aloha isika izay vao ny any amin'ny teny vahiny ihany koa fa ho ataontsika ihany zahetra izay. Mesdames et messieurs, je vous présente les G5, un produit de Viva qui a été fait il n'y a pas très longtemps. Il y a Larry, Todzo, Badio, Maher et Nathan. C'est le groupe qui forme le G5, un produit de Viva. Nous allons suivre maintenant la chanson You Raise Me Up. Ils l'ont chantée en finale. C'est lors de la finale qu'ils ont chanté You Raise Me Up, mais en malgache aujourd'hui, à leur façon et à leur manière. Merci et merci de les applaudir encore une fois. Irofisida indo tiampan'inonay namaroaz miaditsaina fakapanay izao tsy kivy anaiky ampo magnina satria anao nanome fifalia Fateu yanao nandrawan'ny olako Fateu yanao nampionona io matokia yanosarobidi amiko fisinao matupasambaraku Rehefa eo ianao izao ampoka fitiavanao Vinaritrao fianao namako tsy fo Fa teo ianao nandravany olako Fa teo ianao nampionona io Matokia fianao sarobidy amiko Ifisy
ianao no antom-pahasambarana